Efa zavatra efa olona matanjaka be, tena matanjaka be. Ary ministeran'ny développement zany, tsy Madagasikara rery no manana an'izany fa dans tout le monde entier. Misy lalànany io, misy lalànany io reto. Ianareo le any le efa mipartage andreny momba ny Ratsaradia nitondra an'iny vorona amin'ny moto iny a, efa nahazo rappel hatramin'ny 2024 izy. Matoa reny natao publication ty olona ty mitondra moto amin'ity vorona ty a, efa rappel ny dikan'ireny. Ho anareo le tsy misy sainareo, le vindrambindrana amin'ny fiainana tsy nianatra reo. Ny fitoriako, tompoko, de efa nanomboka tamin'ny 2024. Ary izy hitanareo 2024 reny re mizesta be amin'ny Facebook reny a, naveziveziko mihitsy nandritra n'iny 2024 iny a. Ny zavatra tsy hainareo de matoa izy a ny publien'ny olona hoe ty efa rappel, fa zay ny tenenako anareo. Izy moa zany ny mafilo be ny seho geste raha ny nataony a, efa nisy betsaka ny teny tao a, voaenjika amin'io elahy, voaenjika amin'io elahy, fa tsy nihaino le titilo be ty ho a hein. De zao izy zao, fitoriana mandeha, fitoriana efa nandeha, efa nanaovana rappel razoko mba hitandremana amin'ity voromborony ity, satria le tsy manaja lalàna. Fa ny olona moa zany mizeste e, may tsara kosa le anako, tsara kosa le anako, mety kosa amin'ny ompy aniniko. Nataony geste mihitsy raha hoe mivoaka iny izy, fa iny izy fa navoaka ny 24 Mada sy ny groupe hafa, nefa efa rappel reny zavatra reny, fa mbola ninina natao ihany. Bonjour kia. De zao ny zavatra resahako anareo a, iny momba anazy iny efa hay miandro vaovao manaraka ianareo ny début mois de février ny momba anazy. Fa ny zavatra resahako eto a, de zao: nahazo appel omaly a, maly alina, tsy nampoiziko mihitsy, tena tsy nampoiziko. Nahazo fangatahana omaly a avy ety ivelany, de tantaraiko fohifohy eto aminareo eto a iza le olona ary inona ny antony. Dia hitanareo iny polisy, satria Tsaradia le voasambotra tao a, de misy mpivady iny polisy ampovoany iny, ny PN, de vadiny le ramatoa anankiray, le amant-ny le madama Tsaradia mantsy, amant-n'le madama le hein, le voasambotra taria be tongolo indray, le vadina inspecteur, Iny a tsy natao anatin'io sary io, fa tany nakavoaka izy, de mivotsitra tary amin'ny parquet tary tamin'ny avant-hier iny. Tsisy zay tsy mahay an'izany madame zany hoe iza vadiny inspecteur iza, tsisy zay tsy mahay an'izany. De tantaraiko anareo eto a le zavatra misy a momba n'iny reny olona voasambotra niaraka tamin'ny Tsaradia reny. Le polisy zany a, garde du corps le madame io, le amant le sipasipainy Ratsaradio, le vadiny inspecteur io, manambady aman-janaka marié, efa 10 taona nirana, fa iny ny sombatiny Ratsaradia iny a ny fiarahan'le mpivady, nefany vo 2 mois, vo 2 mois reo io. Iny nitsonatsonany natao publicité amy Facebook ny, satria sady na ny provoqué an'le inspecteur koa izy no miprovoqué anahy iny. Moa zany aferandry zareo any ambadimbadika any iny, Dia ity polisy ampovoany navoaka gazety sy navoaka sary ity a, dia garde du corps-n'ilay madama vadina inspecteur, Iny nataony Tsaradia chauffeur iny. Donc zany a manao ny asany le rangahy io, fa tsy hoe inona, fa ny manipuleny Tsaradia tafiditra ao anatin'ny afera malotony zay ny nahavoasambotra anazy izy telo reny hitanareo amin'ny sary reny. Hum? Ity lehilahy ity zany a, raha ny fahafantarako an'ilay vaovao azoko, dia tsy mahafantatra ininona momba ny histoire-n'i Tsaradia sy ilay amant-ny, le ramatoa le mamasôsy zany, zay ny filazan-dry zareo azy a. Tsy mahafantatra ny histoire-ny reto i Tsaradisiana fa de nanaraka ambokony fotsiny amin'ny mari de corona azy zany a, dia nitondra ilay tomobile izy tratra iny niaraka tamin'ireny aigle noentiny ireny. Azavaiko tsara le izy. Dia tafiditra nidoboka niaraka amin'ny Tsaradia. Ka izao a ny anaovako an'ity en direct ity tompoko, ny maman'io polisy io no ni-contacter ana omaly alina. Tena nangataka ny lela-paladia tamiko. Mino aho fa mijery ato le madama io a. Tsy mahay miteny gasy hono izy. Niresaka en français anay. Ny maman'io polisy voasambotra niaraka amin'i Tsaradio no niantso anah tompoko omaly alina. Nangataka soso-kevitra hoe inona ny ataony an? Fa ny zanany voatazona voarohirohy miaraka amin'i Tsaradia ao amin'io afera malotony io. Henoy tsara ry polisim-pirenena retraretra an! Henoy ary mpiasam-panjakana. Zay ny hafatra an'le madama io taty amiko. Hoe inona no tokony ataoko mba afaka manampy anah ve ianao fa ny zanako tsy tiako higadra satria tsy mahafantatra ny zavatra momba an'i Tsaradia fa nanatanteraka ny asany fotsiny. Dia io madama io tompoko mipetraka aty ivelany fa tsy any Madagascar. Dia zao ny zavatra noteneniko an'le madama an. Tena miala tsiny désolé tena nalahelo aho an. Miala tsiny désolé aho ozy mantsy amin'le madama fa tsy afaka manao ininona anao aho fa ny zavatra ataonao an dia mangalà avocat. Satria lasa voarohirohy eo zany ny zanany. Zay no niteneniko an'le madama. Satria ozy a, ny aferan'izy tany a, maha polisy anazy tsy fantatro. Fa matoa izy hoa nosamborina dia misy zavatra mety hafahafa tao hoa ihany koa ny fanaovan-dry zareo. Fa raha ohatra ka hanavotra ny zanakanao ianao, tsy mila manampy an'le madama. Ka zay za tsy manampy mihitsy. Non, afera tsy ah non. Fa zay an ny zavatra noteneniko an'le madama, je suis vraiment désolé an, tsy afaky ny hanampy anao aho. Fa andana hoa maka avocat an, dia na ametraro fitoriany i ragidro. Hum? Anavotanao ny zanakanao. Fa tsy fantatra ihany koa ze afera maloto nataony ambadimbadika eo matoa izy voasambotra ohatran'io. Non za tena tsy afaka ny hanao ininona madama azafady indrindra. Ialako tsiny. Ary izy tena niteny hoe tena mamay be ozy izy an, tena tsy tiako higadra ny zanako. Dia tsapako tsara mihitsy izay, tena tsapako tsara hoe marary le manan-janaka tafiditra voarohirohy anatin'ny zavatra maloto ohatran'io. Fa tsisy n'inona azoko atao anareo re tompoko, ndany nareo maka avocat, de ozy izy tsy maintsy andeha any Madagascar aho zany ozy izy, zay no moyen, aleo ianao mandeha any Madagascar de any ihany koa ianao no mahita ny tena zavatra misy hoe inona marina ny zavatra miseho. Zay no mba hafatra kely, zay zany no mba conseil omeko anao madama, le maman'le polisy ty, ty le voasambotra niaraka amin'ny Tsaradia ty. Zay no torohevitra omeko anao an, andana maka avocat an, de manam-pa billet, manam-pa billet de andana ontrony f'efa tsy ela izy eo io an, manisa andro fotsiny sisa ny hatongavan'ny début ny février. Dia manam-paha billet d'avion dia andana manotrona any dia tonga dia mangalà avocat. Fa tena mamaha io afera io. Za tsy mahafantatra momba an'io lehilahy eo ampovoany io mihitsy an. Fa ny reniny no niantso anah omaly alina. Ny reniny no nangataka taty amiko hoe ampio izy ony. Ialako tsiny ry Malagasy a! Ialako tsiny indrindra. Tsy miray tsikombakomba amin'ny olona manao zavatra tsy mety aho. Ary ialako tsiny fa tsy tsisy olona naniraka ny zanaka anareo na ny fianakavianareo mihitsy aho. Efa nampitandrina be da be aho tato amin'ity Facebook ity. Fa tsy nisy nihaino hoa zao vo tsy ombe loza marina mafy de zao nareo vao mikoropaka amizay fa tena hay tena hay mamay ty afera ty hum de io voasambotra io reo de any poursuit daholo ny zavatra magoy nataondreo retraretra. De za ndray ve no omenareo tsiny après hoe za tsy nanampy anareo? De hitako mantsy le message après hoe merci quand même. Hum fa hitako déçu be, tena déçu, désespéré be le madame io an, le maman'io polisy voasambotra niaraka amin'ny Tsaradia io. Désespéré be mihitsy izy. Tena désespéré. Zay hoa efa hitanareo iny aigle aigle nentiny nandehandefa nanaovana rappel namoanana azy tam 2024 ny photo mitondra moto iny fa geste le izy lasa nanaovanareo geste ngengeny le izy nefa tsy hainareo fa efa rappel ty zavatra ty. Eh mitandrema elah. Aza atao, mbola natao ihany. Hum. Eny akia ry ravaka. De tsy haiko omenareo tsiny indray aho ve? Aa. De tadidio tsara fa ho anareo izay nanao folaitra folaitra niaraka tamin'ny Tsaradia tao a. Ka izy mamay ny aindom-boanjaniko. Tsy maintsy manavotra ny ainy koa izy dia ho tonontononiny eo daholo tenisany amin'ny afera maloto rehetrarehetra satria tsy vitan'io ihany hoa. 12 ny plainte zany ake fa grave be. Hein? Reo 11 nanao plainte reo a, zany nanao plainte satria rahonany daholo. Tato ange na ny olona tsy niaro anazy amin'ny zavatra nataony, nataony menace ny olona tato e, hitako ny adresse-nao hoe hoy e, hoy e, fa iza ianao e, zao ny angotany. Hein, reo olona nitory rehetrarehetra reo nangataka taty amiko eo, ampio zay madama. Fa lany fotsiny volanay satria ataon-dry zareo polisy eo mitsingevaheva ohatran'iny ny dossier anay tamin'ny fitorianay, lany volanay. Hein. Taona rehefa moramora nga ny 2023 2024 ko iny depuis satria hoe za no nanana an'eto de tsisy ininona zavatra ataoko mihitsy. Hum. Eh oui, nataonareo fimehezana mihitsy ako. Zao ny angotany nareo fianakaviana eo indray no miseho rombodrombotra amiko. Ohatray. Marary anahy tsy marary an'ny tenisany fa marary an'ny tenisany zany. Hein? Za ndray no robodrobotana ohatran'ny alika. Hum? Za ndray no omena tsiny. Raha mba naveriny moramora moa ny volan'olona rehetrarehetra naninona hatramin'ny voalohany fa za ndray no nanaovan'ny menasiko. Ouh, moramora ihany hoa amin'ity fiainana ity. Satria efa zatra manapatra fahefana, satria hoe sous brigade amin'ny fiainana. Hum, ndana tsovy le ministra iweraweranao ngengenao iny, le efa tsy eo tsony iny ministra iny mantsy. Mba tsy hitononako ny anarany. Non efa zatra fiainana maloto. Eh oui. Ka io mamay be io afera io. Aiza le anabavy nisehon'ilay tato vehivavy iny? Ah! Any izy any, nazara mba tonga zay hoe ahoana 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 ry zareo tany ngengena iny satria ry zareo mihitsy le niteny anao hoe raha tonga Madagasikara dia ho tetitetehan-dry zareo anaty vilany tsy hitan'ny fianakaviako ny vao mirotsaka ery amin'ny aéroport. Aiza izy mianakavy? Andeha anaty bar ery hoa. Tsy meloza. De ny sasany ato mieritreritra hoe faly amin'ny fahavoazan'ny sasany hony a, misy mandefa message anahy mihitsy ary mbola polisy kankana kankana be koa mandefa message amiko hoe aza mba faly amin'ny fahavoazan'ny olona madama. Oadray! Fahavoazako tsy hitan'ny teny isany, fahavoazan'ireo olona be da be voasoloky sy ireo voagontry ireo sy nampidirin'ny mamay ireo, tsy hitanareo hum? Fa rehefa izy mihinana gagazo dia mamay mampalahelo anareo e! Falifaly ery ianao tena nanao ny zavatra tsy mety amin'ny fiainan'ny olona ko zao ianao vao hoe hoy aho hoy an! Oui Jennifer a! Vava be an'i Tato tahaky ny inona? Ha! Ndana ihany mana mandana ihany manefa lehilahy e, volanao no hohaninay e, tsy haiko maninona e! De tena hoe zay tena tsy misaina. Aleo aleo varotany ireny fatina volafotsy forongoforongony korotsotsorony amin'ny tanany ireny sy ny perruque-ny. Hum! Afaka varotany koa ny vorovorona sy ny tany Manakara ao. Aleo amidiny any, aleo mahay mivarotra fananana any zareo. Avelao hivarotra fananana any. Hum! Fa tena nampalahelo anay io maman'le rangahy io. Tena niantso anay izy, za ary tena gaga hoe ahoana ary zany. De ohatran'ny, izy zany tsy mahay miteny gasy mais ça, comment ça se fait que elle a compris que hoe za no, za no nitory an'ity le Tsaradia sy ny zavatra mi se passer, ahoana moa ny ahafantarany zany hoe ahoana. Fa mety namen'olona tany ny facebook, ny facebook anazy hoe ty ty le madama anao fa ndana aloha mba mety, mba iangavio izy. Ny afera maloton'ny Tsaradia idiran'ny prison io tsy io irery a! Ao ny halatra voiture, ao ny halatra moto, ny magoy, ny fisolokiana olona, mety efa namono olona tany ambadimbadika tany koa fa tsy fantatra. Mba hoe satria ireo olona nitory rehetra rehetra ireo nanaovany menace daholo, izay no natahoran'ireo olona ireo anazy. Nampime an'ilay Tsaradia sy efa nangalatra indray mbola miseho milay. Ka zay nge e, zay no nitazanako anazy fotsiny depuis an'ny depuis an'ny 2024 nitazaniko fotsiny. Ny anah ny en direct-ko ihany ny anah no ataoko hein, nitazaniko fotsiny. Za raha lazainy fa olona adalako, olona tsy misy saina mitapy hono aho fa tsy haiko maninona. Eh oui! Hein? Nareo mieritreritra fa io environnement ny développement ministère ny ministre ny développement eto nareo amin'ny kinangananga. Hein? Na ny eo ambony eo amin'ny président arera tsy mahavita manohatra an'ireo. Tena vendrana nareo ka. Avec les vidéos miaraka amle vadin'olona de nafenina le tarehy nefa efa traingo eo depuis ny décembre taty amiko daholo ny momba anazy. Eh, tsy sahy naseho satria vadina inspecteur io. Lehibe an-dry zareo ihany. Ary tsy vao indray mandeha no nataon'ilay Tsaradia. Firifiry ireo polisy polisy ao ireo ny ataony mamay. Lelileleny daholo ny vadin'ireo namany ireo. Hum. Ka ty ny raha any amin'ity madame ty a, izy efa voaveziveziko tamin'ny tribonaly foana depuis ny 2024 iny. Fa mody mamo lela be sy mamono lolo ato amin'ny Facebook ato Razandry. Hum. De nahita an'ity satria hoe misy volo ty rafotsy ty de io no tangozany hoe ah revo midoboka ary aho de ty no tangozako eto, ty ny hanampy anahy eto. Ô rafotsy a! Ajanony any, zanaky ndry veloma dia andana miverina amin'ny vady aman-janaky ndry efa 10 taona niarahana fa nahitanareo fahasoavana be ihany iny olona niarahanao iny. Aza sombatina amin'ny zavatra tsisy dikany ny tokantrano. Ndry tsy tiany izany, nga ianao rery no miaraka aminy? Tsy ianao rery no niarahany, tsy ianao rery no voapetaka ny teo. Za moa zany aty, za aloha mbola tsy niaraka tamin'iny an. Hum, ary isaorana, isaory Zanahary hoe za ty a no namonjy anareo rehetra rehetra ireo. Isaory Zanahary, satria raha mitohitohy ny zavatra ataon'ny polisy ohatran'ny surtout manafatra fahefana ohatran'io, simba ny fiainan'ny vehivavy, ny renim-behivavy, ny ray aman-dreny vehivavy ao Madagasikara. Ho simbasimba tokantrano, ho simbasimba fiainana ohatran'io. Misaora ny tenisany anah. Isaory aho. Manaova merci. Za nge hoe olona madio fanahy za hitanareo. An! Madio fanahy ry za direct. Za tsy. Mahintsy foana hoa rehefa manao zavatra atao amin'ny marina amin'ny tsara. Vadin'olona iny mbola marié, vao 2 mois zay no nisarahan'izy sy ny vadiny, izy io jengijengeny io. Mety efa voajengin'ny taloloha tany fa zay vao hein. Iza no tsy mahay an'iny madame iny hoe mivarotra pièce eo amin'ny anona eo, iza no tsy mahay anazy hoe misy hôtely ery amin'ny Foulpointe ery? An? Tonga de hozy izy raha tsara ty hoe lalana malalaka be ty ahafahako tsy hidirako am-ponja ary. Ah bon? Ho lany fananana eo ry ika ry neny a! Pour rien. Ny zaza karakaraina tsara. Ah, tena isaorana Zanahary ny tsy tafaraka tamin'iny olona iny aho. Ah oui, izay mihitsy ny tenin'ny rehetrarehetra na ny olona taty ny mahafantatra anahy sy ny anona hoe raha tonga tany aminao nalefanao tany iny ry madame Elety hoe hanavotra anazy, tsy mba hatramin'ny carrière-nao hozy izy. Eh oui, ah oui. De zay le vaovao a madama a, ny famille an'izay mijery ato a, ialako tsiny be da be aminareo, tsy tokony hiala tsiny amin'izany a, fa asiana ihany le fahalalam-pomba. Ialako tsiny a, de bon courage be ho anareo a, mino aho fa mety ho afaka ao iny zanakanareo iny, raha tsy nisy zavatra magoky hafahafa nataony tao a. Dia mivavaha mafy dia angatao mafy amle Nahary dia tsaratsara kokoa ianao ry mamany a, mandeha any Madagascar manontrona ny tribunal-ny eo mba ahitanao hoe ahoana inona sy inona aby ny zavatra misy au lieu dia heno vavan'olona fotsiny aty ambadimbadika aty dia nefa ianao hitaintaina aty ivelany aty. Manam-paha be dia mandehana en direct dia mangalà avocat en direct fa tsy ho andeha hanaovan'ny ny avocat magouille koa hanaovan'ireo buzz buzz hangalana vola fotsiny. Fa tonga dia mandana direct any dia mangalà avocat. Eh oui. Zay le fiainana kodiara tsara ity fiainana ity. Eh oui, raha zavatra mba ratsy kelikely ange ny ataonao tsy hoe maninona e. Mba afaka mbola afaka ataon'ny olona hoe aa mbola afaka ie nareo indray ve no lasa mampivavaka anay le haka zay indray no lasa torianareo teny. Andre akaiky io. Aleo izy any amin'ny quatre murs any no haka saina tsara mihitsy dia any izy any izy Hafa ianao aloha tsy mivoaka eo amam-bolana izany amin'ny mataona mihitsy. Ianao tsy avoakako amam-bolana izany. Izy io mantsy mitetitetika be ho hitanareo fa mois de février tsy maintsy mivoaka eto. Ah bon? Ah bon? Manao moral ny drakatra. Hum? Efao ny zavatra ratsy vitanao rehetrarehetra aloha. Tsy vitan'ny gagazo iray volana roa volana izy ity na iray taona. Hum. Hum. Eh oui. Ohatry ny hitako ery izy mivoaka avy any lasa zanak'am-pielezana. Jesosy amen, ny lasa mpivavaka be hoe musulman hono. Oala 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 ala ala. Azafady ary musulman fa tsy mi-se moquer anareo aho fa izy mihitsy mi-se moquer anareo a. Voaka avy any volomba ino aloha zany de ka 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 ka. Miala daholo ny fanafodin'ny Manakara. Tsik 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 ry mpimasy retraretra ka tsok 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 tsok. Mpamosavy mihitsy le ramatoa ty, fatina karmakarma an'io ihany ozy izy ny mbola nanao en direct anay de fatina karmakarma an'io, ohatray! Ah, ohatray! Ouh! Eto aho vao misento. Ohatray! Imehezako tsara ao a! Voabezy tsara mihitsy. Mashallah e! Ouh! Entanentana zany foko zany. Bon, zay le resaka, mangala tompoko avocat a. Tsisy solution hitanareo aty amiko aty. Tsisy vahaolana omeko anareo fa zay ny soso-kevitra afaka ataoko anareo. De amy manaraka aza efa hitanareo iny le tsara dia aza mba mifrefréquente amin'olo loatra an'io fa hiditra momay ho anareo. Ah oui, ah, mba fidifidio ihany ny olona ahafahana hifréquentena amin'ny fiainana. Fa io ohatra ny hitanao ohatra ny voankazo misy 10 eo na dimy na enina, lo ny anankiray amin'iny de lo daholo nareo rehetrarehetra. Eh oui, zay fa de bonne journée tsika rehetrarehetra, partageo ty satria sûr fa mety mahita an'ity ny famille-ny polisy voasambotra miaraka amin'ny tsara dia amin'iny photo iny. Satria tafiroro ihany reny. Zay de mazotoa de mbola mankasitraka foana ozy za, mankasitraka foana. Mankasitraka foana mpiasam-panjakana de anareo polisy areo rehetrarehetra mijery ato reo a sy ny anina hanatra ho an'ny sisa io le retsy. Ho anareo zay mipetraka amin'ny place-ny, hajao ny asanareo. Hajao ny asanareo. Zay ihany ny anahy. Hajao ny asa. Dia mahaiza miaina. Zay fa bonne journée daholo tsika rehetrarehetra. Bisous.